Samy manana ny ambarany mofo mikasika ny fanendrena sy ny andrasany amin'izay PDS an'Antananarivo vaovao ny olon-tsotra. Toerana zany zay mba tena azahoana mivarotra malalaka tsara, satria le toerana tsy omeny nefa zay enjehina dia tsy hitanay zay raha vao tena atao. Zay zany ny tokony mba handrasanay aloha satria tena ny toerana izy. Miandry an'izay tonga fotsiny zay. Zay lany eo zany dia tianay daholo. Inona fanirianareo? Fanirianay zany alana an'le crise. Zay mihitsy. Ohatra fifidianana zany andrasana fa tena sarotra be le asan-dahalo manjaka be ny asan-jiolahy na ety Analakely na any ambanivohitra. Dia ny tena fantatra efa mety zao dia tokony hiroso ihany ny fifidianana satria rehefa eo ny fifidianana dia mba milamina ny firenena fa tena mijaly ny vahoaka. Zay angamba no azo atao. Fa raha hoe ho an'ny Antananarivo manokana? Antananarivo manokana? Ho an'Antananarivo manokana dia eny e, zay fifidianana zay zany tena zava-dehibe aloha ny voalohany indrindra satria rehefa tsy eo fifidianana dia lasa mijaly ny firenena rehetra. Efa mba milamina zany ny fifidianana dia mba milamina koa na atao hoe madinika ohatra hoe mpivarotra na tahaka an'izany. Miasa ilay fifidianana vanona mihitsy ilay firenena fa lasa ohatran'ny tany tsisy fanjakana. Inona mba hetahetanareo amin'ilay Hetahetanay zany fifidianana. Zay ny hetahetanay.